Nanao fanambarana ny lehibe ny faritra Boeny sy talempatry ny fahasalamam-bahoaka eto tapitanana ny Mahajanga mikasika ny peste pulmonaire izay anisany miteraka resabe eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Tompoko lahy sy tompoko vavy, faly miarabo antsika rehetra. Tatoato moa nandritry ny andro vitsivitsy zay dia maro ny resaka mandeha na entsika ihany koa amin'ny reny télévision, amin'ny radio, entsika amin'ny radio mikasika ny fianaka ny valinaretina peste manerana amin'ny faritra maromaro. Tsara milaza amintsika fa ao anatin'ny vanim-potoana valinaretina peste tokoa moa isika, manomboka mois de septembre jusqu'au mois de juin io. Zany hoe ao anatin'io zany tokony mitandrina, tsy hoe ao anatin'io ihany fa mandritry ny taona, fa ao anatin'io isika tokony mitandrina amin'ireo resaka tokony azo aretina azo avy amin'ny peste zany. Voalohany indrindra amin'izay resaka fadiovana amin'ny tanàna misy antsika, resaka voalavo indrindrindrindra. Mikasika an'io tsara milaza amintsika mba ho tony aloha voalohany indrindra, ho tony antsika eto Mahajanga na de misy aza amin'ny faritra vitsivitsy hitantsika amin'ireny fahitalavitra ireny fa misy tranga ny peste tokoa, misy olo matiny io. Amintsika eto aloha mbola tsisy hoe ofisiela milaza hoe misy peste eto, fa ao anatin'ny vanim-potoana isika, ka izay vanim-potoana iainantsika zay tokony hitondrasana famely tokony mailo antsika tsirairay avy manoloana an'izay. Manana andraikitra ao anatin'izany ady atao amin'ity fianaka ny aretina peste, satria tsara milaza amintsika fa karazany maro ireo peste mety azo na bonera avy amin'ny voalavo zany. Fa ndray toraka tia araka ny resaka mandeha, araka hitantsika ihany koa amin'ny télévision, dia pulmonaire zany hoe mifindra amin'ny alalan'ny olona mamoaka rora na zay olona mitondra an'le izy, mifindra amin'le contact akaiky zay olona akaiky aminy. Zay zavatra zay voalohany mila fadiovana. Eto izahay dia manentana antsika tsirairay avy eny anivon'ny fokontany miainga amin'ny isa-tokantrano mba hanadio ny tokantranony sy manodidiny ireny lobolobo, satria ao no mitarimy voalavo ao isika ao anatin'ireny lobolobo ireny. Nefa ireny voalavo ireny mitondra an'ireny karazana parasy izay mampita an'le aretina amintsika, ka tokony manadio voalohany ny tanàna misy atsika. Manana andraikitra ao anatin'izany indrindrindrindra ny chef fokontany mba manentana ihany koa ny isa-tokantrano tsirairay avy amin'ny fadiovana. Raha mahita fatim-boalavo tsy fantapantatra isika, ohatra ray roa zay tsy fantatra ny antony, fa tokony mailo ao anatin'izay, satria ireny voalavo ireny tsy matimaty ho azy raha tsy misy zavatra mahafaty azy, na ny poison na iny zavatra parasy izay mitondra azy. Ho an'ny talempatry ny fahasalamana kosa, tokony anatona ny tompahasalamana ireo olona izay te hihinana ny fanafody hiarovana izay peste pulmonaire izay. Tsy tokony anome fanafody tsy misy ordonnance ihany koa ireo toerana fivarotam-panafody eto amintsika. Raha mahenontsika araka ny resaka ny chef de région teo a, misy trangana peste tokoa tamina distrika anankitelo teto Madagasikara, dia tany Ambatondrazaka, tany Miarinarivo, tany Moramanga, tena misy mahy. Ka izany a no mahatonga antsika izahay atao ny fahasalamana tokony andraikitra voalohany, efa tsy afaka rery satria tsika mianakavy no tandindonindozy. Dia izay no mahatonga anay a mampitony tsara antsika vahoaka aloha, mametraka hoe inona no fepetra ho raisina, inona no tokony atao, fa lasa misy tsahotsahondresaka tsy mazava. Izay zany ny a ny ataoko hoe afatra voalohany apetraka, mitony a dia miaino ny toromarika rehetra apetraka ny tompona andraikitra isatsokajiny. Ny chef de région efa nametraka teo hoe ny fahadiovana aloha ny zavatra voalohany a, ny any amin'ny pharmacie tsy manome fanafody tsisy ordonnance. Dia izahay tao fahasalamana indray a ampianatra antsika hoe inona ny fepetra tokony raisina mahakasika an'izay. Raha misy tranga maverina zany voalavo matimaty ho azy any amintsika any, dia samy maina. Ny voalavo tsy amenam-poizina ho vonoina, fa atao a izay tokony tsy andehanany voalavo ao an-tranontsika. Izay aloha ny tokony atao: diovina ny tanàna,
diovina ny trano, tapenana ny lava voalavo, amin'izay voalavo tsy tonga fa tsy vonona izy fa alefa izy mandeha. Izay aloha izany ny atao a. Ny faharoa, fahazarana eny amintsika eny ny mametrapetraka katsakentana amin'ny sisisisin'ny lakoro, fakofako amin'ny sisin'ny lakoro, tsisy an'izany tsony any an-trano, tsirairay avy izao a. Raha misy ny katsaketana, katsaketana sarony, katsaketana antona fa tsy apetrapetraka fa manintona voalavo. Fahatelo, raha misy hafahafa araka ilay resaka teo a, raha misy faty mifanesesy izany any amin'ny fiarahamonina any dia tokony homailotsika. Ny olombelona tsy maintsy maty a, fa tokony fantatry ny mpiarahamonina izany hoe inona ny nahafaty azy ary raha ny lalàna mipetraka. Misy ny bureau municipal d'hygiène, misy ny dokotera tokony hanome certificat hoe izao ny nahafaty an'io olona io. Fa ny faty izany tokony mahafantatra ny tompony andraikitra, tokony mahafantatra ny mpiarahamonina hoe misy faty aho matin'izao. Efa mandray an-tanana amin'ny fiarovana ny tsidirany ity aretina ity ireo tompony andraikim-pahasalamana sy ny tompony andraikim-panjakana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Ny fiarahamientana ho an'ny tsirairay no takiana mba hatratrarana ny tanjona ho an'ny rehetra.